Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ilay fiainako mahantra. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Salohy, Miray, Iainasoa, Miaritiana, niaraka tamin'i Tsiry, Tovo ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ie ka, efa manahoana zay ny fahasalaman-dry ry zandry? Efa tsy dia maninona intsony lesy aho fa ny lohako fotsiny izany mbola ohatran'ny mavesabesatra izany a! Izany ve? Aa, ao aloha miherena kely mihitsy ndry dia sotroy ity tambavy ity mba hanome hery sy mba hampatanjaka an-dry ka, ao. Eh, raha mbola teo manko neny ry Hery a! Tsy dia nijaly sy sahirana ohatr'izao intsony tsika mianadahy. Rova a! Ok izay ka! Mila hatanjao foana ny saina fa izy efa tsy hiverina intsony nge e! Ny fieritreretan-dry be azy loatra ohatran'io no mahareraka an-dry foana fa tsy inona akory. Avelao amin'izay izy ki mba handry am-piadanana any amin'izay ny fanahiny a! Ka mafy anie lesy zoky izany sady tsy anilan-drainy tsy anilan-dreny izany intsony e! Eny hoa! Dada moa dia efa nandositra adidy hatramin'izay ka nanary antsika telo mianaka. Tena tsapako ho malahelo mafy mihitsy Rova saingy tsy hitako izay hatao azy. Tsy maintsy miezaka mampahery sy mampitraka azy aho amin'ny maha zokiny ahy e. Fa Rova, avelao any amin'izay hoa izany resaka izany fa izao fotsiny no ataovy ao anatin'ny sain-dry hoe Mbola ho avy ilay anjara masoandro izay manala ny rahona mainty mandrakotra ny fiainantsika izao e! Eny e! Misaotra betsaka an'lah lesy ry zoky amin'izany teny fankaherezana ataon'lah izany a! Nefa anie lesy raha izao tsy fahasalamako lava izao toa kely ihany lesy ny finoako a! Araka ilay ohabolana hoe ny aina toy ny tavim-bilany ka tsy fantatra izay havakisany na andro na alina. Rova a! Fa maninona ary ndry no mieritreritra an'izany e? Tsy maintsy sitrany ndry fa manàna finoana akia a! Sa hadinondry ilay fomba fiteny voalazan'ny soratra masina hoe raha mbola misy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenako? Eh! Tena mahatsiaro sambatra tokoa aho manana an'lah eto foana ry zoky malalako. Eny akia a! Sady za koa tsy hanary an-dry izany mihitsy a! Na oviana na oviana. Fa zao ry Rova. Hoe ahoana lesy? Andeha hitady asa any aho aloha zao. Zany ve? Fa angaha efa vita ilay asa nataon'lah tao amin-dry Rabeza? Eny kia, efa vita iny. Fa ny mba eritreritro ange akia zao dia ny mba ahitako asa mitohy mihitsy foana e. Zany hoe tonga dia mba mpiasa raikitra e. Tsy mifidy fotsiny aho fa ataoko daholo izany izay hitako rehetra rehetra eny e! Izany ve? Dia mahita ny soa ary lesy ranadahy a! Ao fa rehefa sitrana aho dia hanampy an'lah koa amin'ny fivelomantsika ato. Humm! Aza mbola mieritreritra an'izany aloha ndry fa ataovy tsara fotsiny izay hahasalama an-dry e! Tsy maintsy hiezaka any mba hisakafoanantsika dahy ohatran'ny olon-drehetra ihany. Mahereza lesy ry zoky a! Misaotra akia. Vavaka ho an'lah fa tandremo fotsiny ialahy manaonao foana any ivelany any a! Ohatra hoe mangalangalatra. Matokisa akia zandriko a! Tsy mba hery velively mihitsy ny hanao an'izany e! An! Ary handeha amin'izay aloha ka! Io amin'ny thermos io mbola misy dite dia io koa mbola misy mofo dia hohanino rehefa noana ndry. Eny ary e, fa mitondrà ihany lah amin'ireo fa tsy laniko daholo ne ireo e! Aa, ho any ho an-dry ireo fa mbola misy vola kely koa nge aty e, afaka ataoko sakafo any an-dalana any. Zay fa lasa aloha ary e! Eny ary e! Tena tsy hitako ity izay hatao marina. Ny andro ity efa mandroso miha-atoandro ihany. Raha zao moa ho'a ny tsy mahita olona na zavatra ho entina amin'ity posy ity dia dia aiza no ahitako vola andoavana ny hofan'ity? Ny tompony ange tsy te hahalala fa vola feno ihany ny azy no tsy maintsy omena azy e! Humm, henjana izy ity ka. Ah, iny misy tovovavy somary mavesatra entana sady humm, maromaro mihitsy izany entana izany. Aleo rangahy tonga dia ho enjehiko haingana. Mademoiselle, mademoiselle, ahoana, aterina angaha ianao? Indray. Aa! Tena tsy mbola ho entina ramose fa efa nisy maketo aa! Tsy maninona ange fa hoentiko amin'ny sarany mora ange e! Za hatramin'izao tena mbola tsy nisy asa mihitsy madama fa nefany tena misedra olana aho io, ao moa madama mba hoentiko a! Ohatran'ny mampalahelo ahy indray ilay ramose ity. Andraso aloha antsoiko amin'ny telefaonina ilay olona tokony hitsena ahy dia lazako izy hoe efa misy mitondra ahy e! Eny ary mademoiselle a! Aleo fa tonga dia ho ampiakariko ato anaty posy daholo aloha ireto entanao ireto mandra-paha vitan'ny antsonao izany aa. Ndao ary e! Misaotra anao Andriamanitra ô! Mba tsy handeha hody tanam-polo aho izany androany aa. Izay fa tafiakatra ireto ka! Ay, ndao ary tsika handeha amin'izay e! Ao miakara ary e! Ie. Aiza izany ny toerana anaterana anao aloha e? Eny Mahazoarivo eny ramose a! Hay ve? Tena ohatran'ny mampalahelo ahy izany ity ramose ity ka! Tsy mba nanontany na niteny izay karamany akory izy fa tonga dia lasa fotsiny. Nefa ity izy aza toa ohatran'ny mbola tovolahy kely. Fa mety ho inona ary izany olana mahazo azy izany e? Humm, andraso hoe mba ho resahako izy e. Fa hono hoa ramose a! Ie mademoiselle. Ianao teo ohatran'ny niteny hoe misy olana, fa inona ilay olana? Eny re a! Tena anatin'ny fahasahiranana tanteraka mihitsy aho izao. Izany? Tsy salama mantsy ilay zandriko efa andro maromaro kely izay. Andray. Dia tsy maintsy izaho daholo no mitsabo sy mividy ny fanafodiny ary koa mamelona ny ao an-trano rehetra rehetra e! Izany hoe izy irery moa izany fa tsisy hoe ao an-trano e! Fa nankaiza ireo ray aman-dreninareo ka? Eh! Mba miangatra ianao ry mademoiselle a! Neninay efa tsy eny intsony e! Dadanay indray tamin'ny mbola kely izay dia efa Nandositra anay telo mianaka izy. Zany ve? Ee. Andray, tena ialana tsiny ry tovolahy raha namoa fotamandry a. Tena mahaontsa ery izato tantaranao izany. Aiza kosa mademoiselle. Ein, fa hono hoa? Ee. Iza ny anaranao raha tsy madiso? Ah, Hery ny anarako tompoko. Atao ahoana fa efa fombam-piainana re izany dia tsy maintsy zakaina. Eh, mampalahelo ahy ity tovolahy ity. Ay, eo aloha eo ary se ajanona a. Ay. Hitanao io vavahady menamena misy fivarotana io? Ie, hitako io ka, hitako io. Ie, dia eo ajanona. Eh, andraso ary, eh. Eto? Ie. Aha. Ao ary mba bataina kely hiditra amin'ny vavahady ato aloha reto azafady e. Ie, ao ary mademoiselle. Hay ato ianao no mipetraka? Ie, eto izahay. Ary. Mbola sempotseptra an'ilay nitarika kosa e. Ary ity ny volanao e. Oadray! Dia aiza re no ahitako madinika hamerenana an'ity ry mademoiselle marina? Ho sahirana amin'ity indray aho. Tsy hamerenana intsony iny ka! Ho ento any. Sao dia mba be loatra re ry mademoiselle? 20 alina ariary nge ity omenao ahy ity e! Aa, ho ento any re fa tsy maninona. E! Ao fa dia misaotra betsaka re mademoiselle, Andriamanitra anie hanampy anao foana e! Ee, ka ary aleo handeha hangata-dalana amin'izay fa efa tonga ianao tiako. Ndao ary e! Ee, dia mamerina fisaorana mademoiselle a! Mirary soa ho anao re e! Amin'ny manaraka indray a! Ô ry Bruno a! Ahoana izay ry Fara? Fa maninona hoa tsika raha mba maka olona afaka hanampy antsika ato e! Tena hitako sahirana mihitsy ange tsika amin'ny fitantanana an'ireto fananantsika maro be ireto e! Ka na za koa aza ange mba efa nitovy eritreritra taminao ihany ny momba an'izany e! Tena mety mihitsy izany. Aiza anefa tsika no mety hahita an'izay olona hahiditra antsika ato izany ry Fara? Sa saina tadiavin'izy mianadahy? Eshii! Hitady an'izany koa ve lesy dia olana a! Na ohatra aza hoe asiantsika soratra fotsiny eo vavahady eo dia vita ko! Eny tokoa, tena mety izay. Eny hoa! Fa izy aloha ataontsika lehilahy fa reny no matanjaka tsara sy mahavita mikarakara asa maro a! Ie, tena mety izay. Ka tsy tokony andrasana ela ange izany fa tokony rahampitso dia rahampitso ihany dia tadiavina e! Humm, ary mba lasa aiza izay i Hasina sy Fetra? Samy ao an'efitranony ao re ry zareo fa ho aiza moa? Hay ve? Zay aloha fa andeha hiasa fa mbola misy olona mifanao fotoana amiko any amin'ny birao any amin'ny valo dia hamonjy an'izay haingana aloha e! Eny ary e! Misakafo eo angaha ianao ratoandro? Aa! Tsy mody aho ka! Ity misy vola kely omena an'izy mianadahy atao goûter. Eny ary e! Oay! Ao aloha amboarina kely ny kravatinao e! Ao fa tsy mahitsy tsara. Hay! Ao ary e! Zay e! Nana amin'izay ary sao tara e! Bisous ary e! Lasa aho. Ary izy mianadahy koa ara ve izay mbola tsy mifoha ihany e? Efa amin'ny firy izao? Humm! Tsara resaka ery anie papa sy maman teo iny izany e! Sady mifankatia ery! Odry! Fa nanomboka oviana indray ity mihaino resak'olon-dehibe ity ry Hasina a? Nanomboka izao ko! Fa bonjour aloha Neny e! Bonjour! Za vao saika andeha hamoha anareo dahy mihitsy. Efa andro amin'ny firy izao mbola matory maraina ihany. Nendry neny koa izany! Zavatra tsy ho aiza dia hifoha maraina any inona ary e! Zay nge izao mbola vacances e! Eny e! Ary andana ho any ny sakafo maraina ao an-dakozia ao e! Dia miomàna avy eo fa hiaraka ho any an-tsena tsika sy ndry. Hay e! Eny ary maman a! Ity misy vola napetrak'i dadanareo ho anareo dahy ataonareo goûter e! Merci! Oay! Ty fotsiny kosa ve? Oh ry Hasina a! Efa 20 ange iny e! Efa samy manana iray alina ianao sy Fetra. Maman kosa e! Maninona e? Aleo moa ty mba ho anah irery fa Fetra mba omen'i Neny manokana e! Be fetana mihitsy ndry raha zaza ka! Ary ndana haingana ary raha ho any ilay sakafo e! Oee! Merci! Maraina sahady ity ny andro. Fa mba firy ary izao andro izao e? Andraso aloha ho jereko kely mihitsy ka. Ary nankaiza koa ary ny telefaoniko teo? Tena tsy eto ambony table eto. Ary inona koa ary izany voatsindriko ato ambany ato izany e? Oay! Tena ilay telefaonina ity! Tena izay vao tadidiko. Hay tsy voapiriko teo ambony table intsony ity alina fa tena trop koa iny hamamoana alina iny dia voatsindriko tato ambany tato. Aa! Ny tadidiko izao dia Mbola nahavita nanatitra ny bandy akama tsirairay tamin'i Daba tamin'ny alina. Henjana ihany aloha iny revy omaly iny ka. Tena maharary izany andohako izany. Tena efa havaly izao fa aleo aloha hiarina teto amin'izay ka. Tena ohatry ny ho maina indray izany kandra androany izany a! Ny andro ity nefa efa miha mandroso atoandro ihany, nefa mbola tsy nitondra olona aho ity na dia iray aza. Zahay koa mbola mahavoa an'le mbola zaza vao amin'ity asa fitarihana posy ity ka. Ze olona tonga eo dia ifandrombahan-dry zalahy daholo. Humm, ohatran'ny mitady ho kivy aho izany indraindray ka. Reny kosa aloha ohatran'ny misy olona anankiroa mavesatra entana ka. An! Aleo rangaha ho vonjena haingana mihitsy aloha fa tsy avela ho an-dry zalahy mihitsy aloha ireny e. Aleo tena vonjena mihitsy. Aa. Andeha posy nga nareo mianaka? Ho aiza? Andao fa ho entiko e! Humm, ka ohatrinona moa makeny an-tsena kely e? Miakarina nareo mianaka dia ampiakariko ireto entana ireto e! Dia eny an-dalana milaza izay mety ho frais e! Fa le bandy koa ve ao tsara sa adaladala e? Ka raha hozy izy izay hoe 500 no omenay anao dia ahoana? Ny olona izany rehefa miasa ohatr'izao dia ny karama aloha no tenenina voalohany. Aiza kosa re ry mademoiselle a! Tsy maninona fa 3000 ariary izany dia mba miakara miaraka amin'ireto entana ireto nareo e! Lafo be loatra kosa izany ry anona a! Ataovy 2000 dia handeha izay. Ao ary re tompoko miakara fa tsy maninona e! Dia somary mba mandeha mafimafy kely ianao fa maikamaika izay io a! Eny re tompoko, ao fa handeha mafimafy kely tsika. Ndao nentsika mba handeha vacances kely dia resahina an'i Dada sy Fetra a! Ohatra hoe mba mandeha kely any amin'ny sisin-dranomasina any fa tena leo be an'ilay eto aho ka! Eny e! Tsy misy olana ange izany e! Ny vola misy rahateo. Fa mbola miankina amin'i Bruno ihany kosa ange izany aloha e! Tsy hay izay ahafahany na oviana na oviana izy malalaka anampiasana amiko. Eny e! Fa mba anontaniantsika an'i Dada izay rahariva an! Eny akia a! Mba ajanony vetivety kely aloha. Ie? Ity mba hividiananao crédit kely etsy vetivety. Crédit? Ataovy carte iray. Carte? Ie. Eny ary tompoko. Tena mba hafahafa koa izany raolona ka! Sady tsy mba manao azafady no tsisy inoninona fa tonga dia tsy fahalalam-pomba tsotr'izao. Amin'izay ry zareo toa ohatrany misehoseho milay izany. Ha! Tena mba hafa ka! Aleo vidiana haingana ity loka e! Mba ela akory neny le olona io zany mividy anle crédit ka! Ka misy an'ireo olona milahatra ireo kosa ange e! Iny kosa fa tamy izy e! Ty ary le izy tompoko. Aiza ary? Ahaa. Aleo aloha ry neny tonga dia ampidiriko ity iray ity dia hiantso an'i Sariaka namako aho fa efa ela be aho izay tsy nahita anazy intsony an! Jerezana izy fa tsy mba misy na dia fisaorana kely akory aza. Hum! Henjana ka. Eny tokoa akia! Sady ohatran'ny elaela marina izy izay tsy hitako a! Tsy mandeha koa aza ny telefaonina amiko. Fa zao akia! Niresaka ho aza izy dadanareo tamin'ny maraina e! Hoe tokony maka mpiasa anankiray tsika mba hikarakara ny ao an-tanànantsika fa tena sahirana be ny tsika e! Dia lahy ve sa vavy ry neny tedavina? Lahy aloha no eritreretinay e! Satria ilay izy tsy asa ao an-trano ihany fa hikarakara an'ireo fiompiana ireo koa. Manasa fiara, mikarakara zaridaina, ohatr'izany e! Hay ve e! Mety kosa anie izany e! Mitady mpiasa hono zareo. Sady ohatran'ny zavatra tsy dia sarotra daholo nge ilay notanisainy teo e! Koa maninona moa rangaha raha nda ho resahako ry zareo a! Dia ndeha ho ataoko izay. Tsy mivaky loha an'izay toetrany izany aho rangaha. Sady mahatsara azy koa mba asa mitohy. Eo izay no ajanona ry tovolahy a! Hay! Humm! Ity ny volanao e! Ie, misaotra tompoko. Fa hono hoa tompoko azafady. Aa? Ohatran'ny hoe naheno anareo aho teo niresaka hoe mitady olona hiasa ao aminareo nareo. Tsy izany mantsy fa afaka ataoko izay raha ohatra ka mety aminareo. Fa inona aloha ny diplaomanao e? Aa! Aza manany ihany kosa aloha ry Hasina a! Fa nga ianao tsy hitondra posy tsony ka? Eh eh afaka ajaniko ity ry madama a! Ty koa ne ndraindray misy vola de ndraindray tsy misy mihitsy e! Humm eny ary e! Hifandinika amin'ilay vadiko aloha ary za de tongava aty rahampitso maraina e! Ay! Humm amin'ny enina sasany eo. Tonga de lazaiko eto aloha fa zay tsy mila olona midorororo a! Aza matahotra ianao fa ho ataoko tsara ka, ho ataoko tsara. An ok ary e, zay ary. Eny ary e! Veloma nareo tompoko! velon-tsiky ery anie izany zoky izany miditra ny trano e! Ee! Fa misy inona lesy? Sa nisy nanome vola betsabetsaka ohatran'ny omaly indray ve? Humm, ndry koa izany an! Efa nanao ahoana aloha ndry izay? Ny fahasalaman-dry? Toa ohatran'ny efa miramirana koa izany fahitako an-dry izany an! Humm, efa tsy maninona intsony lesy ah! Izany e? Izao hitan'lah mitsangana izao. Fa inona hoa aloha no mahafaly an'lah e? Mba lazao anah e! Nanatitra olona tamin'ny posy izay hoa za androany e! Dia henoko niresaka zareo hoe mitady mpiasa hono, izany hoe mitady mpiasa hiasa ao aminy izany. Dia avy eo noteneniko zareo hoe aleo mba ho ataoko izay asa izay fa vonona aho dia nasainy niverina any aho rahampitso dia izay ohatran'ny mba mahafalifaly kely ahy io ko. Humm kay kosa ko! Tsara kosa lesy izany a! Fa inona anefa ilay asa? Izy aloha haiko tsara daholo le asa e! Le izy resaka mikarakara fambolena sy mikarakara zaridaina e! Mikarakara fiompiana mantsy fa tsy fambolena e! Dia mikarakara zaridaina dia manasa ny fiaran-dry zareo, zay aloha zany no ohatran'ny hoe henoko noresahany e! Zany ve? Mety kosa izany ko! Dia mba ohatry ny ahoana anefa ny fahitan'lah ny toetran'ilay olona ka? Mba olona tsotra sy mora ifanarahana ihany ve? Ie, izy aloha mahafinaritra e! Za kosa aloha tsy afaka hiteny ny toetrany amin'ny rova e! Aleoko amin'izao ka! Dia amin'ny firy izany ialahy no handeha ho any amin-dry zareo? Amin'ny enina sy sasany maraina aloha no nasainy nandeha nankany aho e! Hay! Za koa ity efa miha salama rahateo dia efa afaka manao raharaha ato an-trano amin'izay ka! Na dia izany aza, tsy tokony mbola hanao reraka be mihitsy ianao ry Rova a! Izay vita ihany aloha atao fa izay tsy vita ataoko rehefa avy miasa aho. Izay? Eny ary e! Ary hono hoa, efa nahandro sakafo hariva ve ndry? Ie, ny laoka efa masaka fa mbola tsy nahandro vary nefa aho. Hay ve? Dia inona ny laoka nataon-dry ao? Petit pois letsy no nataoko a! Izany ve? Mety kosa izany a! Andraso aloha. Ity. Ity ny vola azoko tany androany dia ataovy any amin-dry ihany aloha ity. Ary sao dia tsy misy ataon'i Lavatsy kely indray intsony ary e? Humm, mbola misy kia aty a! Ndry koa izany! Fa andeha kely aky aloha ho atsy amin-dry Dadabeza vetivety a! Nisy zavatra nanafarany ahy izay mantsy tamin'ny maraina hoe ho amboariko dia andeha hanao kely an'izay aho aloha. Eny ary e! Fa aza miandry hariva be elah an! Ny tany manko izao efa tsy dia milamina mihitsy. Eny kia! Zay ary aloha fa lasa vetivety ah! Eny ary lesy ah! Yo! Dia izay no izy ry Bruno a! Ho raisintsika ve izy sa ahoana ny fanapahan-kevitrao? Ka ilay izy aloha tsy misy olana raha ny amiko e! Fa izy ity hoe hahavita asa tsara ve sa tsy hahavita no somary mampanahy kely anah. Fa ahoana? Ka za koa manko efa hitanao fa somary sarotsarotiny izay ihany a! Raha misy zavatra ataoko totoina ohatran'izany sady Olona mavitribitrika tsara no tena ilaiko e! Izy aloha raha ny fahitako azy tena mahavita asa tsara e! Ngay? Fa mbola ho hitantsika eo ihany ny fomba fiasany. Ary mba antsoy aty aloha izy dahy mba hiaraka hitafatafa amintsika eto e! Eny tokoa, sady misy resaka ho resahanay aminao izay koa mantsy e! Nga? Fa resaka inona izany? Andraso aloha antsoiko vetivety ry zareo. Fetra sy Hasina a! Ahoana izay ry Neny a! Mandehana aty amin'ny salon anie nareo dahy vetivety e! Eny ry Neny a! Ho avy izahay! Fetra a! Ô ry Fetra a! Ary marenina koa ve ry Fetra izany e? Za miantso azy a tsy valiany, Neny miantso azy a tsisy valiany mihitsy. Aa! Andraso rangahy hidirako ao amin'ny efitranony ao mihitsy ka! Ô ry Fetra a! Elah lesy efa impiry antsoin'i Neny tsy mamaly mihitsy a! Ary esory rangahy iny casque amin'ny sofin'lah iny fa iny ihany no tsy andrenesana ny olona eo. Ssy! Fa inona koa ary ity ataonao ity ry Hasina a! Zany raha mba misy fahalalam-pomba mihitsy na dia iny kely aza, tsy mba mandondona vao miditra fa tonga dia midikiditra fahatany fotsiny. Ka elah tsinona marenina be ka! Mandreraka tsy. Ary fa nga koa elah lasa mifoka sigara? Marina raha tsy manerana ny efitranon'lah ny fofona. Mangina aloha ndry fa aza miteny mafy eo fa henon'i dada sy neny ange izany resaka izany e! Eny e! Fa inona aloha izany no tena itadiavany antsika an? Dia tsy haiko aloha fa andao any fotsiny dia hita eo e! Aa, ndana aloha ndry tonga dia mandeha any fa za hiborosy nify vetivety fa sao dia henon'i dada eo izany fofon-tsigara ny vavako izany ka zay vao ho loza! Eny indray aroko. Fa ahoana izay ry papa sy maman a? Adiny firy ve nareo rankizy no antsoina dia izay vao tonga avy any e? Papa koa izany masiaka a! Niresaka momba an'ilay vacances akia tsika ry Hasina a! Hay! Ie, ilay efa niresahantsika sy ndry tena ambony posy e! Hum! Liana be aho raha izany ko! Dia ahoana tokoa izany ry papa a? Efa notenenin'i neninareo teo ihany fa Miankina amintsika ihany no ahafahana mandamina ny fotoana e. Haha! Milay be kosa izany a! Dia rahoviana izany tsika ny handeha? Nendry fetra koa tonga avy any tonga dia mitsatsaingoka be ery. Fa ny olona ve izany amin-dry ry bavy dia tsy mahazo miteny mihitsy a! Aa! Mangina aloha nareo dahy e! Izao a! Raha ny fotoana hitako hoe mampalalaka ahy izao dia tapitra mihitsy ity volana ity a! Any aho izao vao hitako hoe milamindamina a! Tsy maninona re fa ze mety no atao e! Fa ny toerana zao no mety hoe aiza no tsara? Tsy aleo ve ry dada sy neny any Tamatave a! Aha! Nenah ny Majunga no tiako ko! Io indray nareo le tsy mitovy hevitra io. Ny tena mety an, aleo angamba aloha dinihana miandalana ny momba an'izany e! Mbola manana iray volana ange tsika e! Fa ny tapaka fotsiny aloha izao dia hoe mandeha tsika. Eny tokoa, sady ny andro koa ity efa miha alina ihany fa aleo amin'izay matory e! Fa ry zareo a! Sariaka koa mba ho entiko any raha ohatra ka afaka izy an! Hum, tsy maninona izany e! Fa aleo aloha tapahana tsara ny daty vao lazaina izy a! Hum, izay ary e! Lava izay resaka izay fa Aleo aloha tsika hatory amin'izay angamba no mety. Ndao e! Samy mamonjy ny efitranony dia soava-mandry daholo a! Eny ary dia soava-mandry tsika e! Soava-mandry rankizy a! Mba iza ary izany mahatsiaro ahy vao maraina izany e? Andraso aloha jerena. Ah, tena i Hasina ity. Allô? Bonjour Sariaka. Bonjour i Hasina. Fa misy inona akia toa niantso vao maraina be ndry? Tsisy inon'inona akia fa mba nalahelo an-dry fotsiny aho dia niantso ah. Izany e? Ie. Omaly za niantso an-dry fa tsy nandeha ny telephone-ndry. Ka tsy nandeha mihitsy ity maliko. Dia ahoana akia? Inona ny vaovao any? Ny vaovao aloha mety misy ihany fa aleo tsy amin'ny telephone no iresahantsika azy ka. Hay kosa! Fa mba ilazao sombintsombiny kosa aloha e! Tsy zany akia fa hanambady ah! Ah! Andray kosa! Tsara akia izany ah! Dia iza ilay izy? Any izy any e! Dia rahoviana izany no présenter-ndry aminay ka? Laingako akia izany ah! Fa zao akia! Ahoana akia? Mba mankanesa akia aty an-trano androany ah! Raha ohatra ka hoe afaka ndry? Humm. Afaka aho fa harivariva fa zao maraina mbola misy alehako kely zay kia a. Zany ve? Dia amin'ny firy izany ndry no andrasako aty? Ao akia fa miantso an-dry eo foana za a. Eny ary e! Zay zany, bon journée ndry! Bon journée ndry dia merci niantso a! Fa mba inona koa ary izao mba mahadodona an-dry Hasina izao e! Tsia, aleo dia ho any fotsiny dia hita eo e! Hiantso kely an'i Dada sy Neny any Tana any koa aloha za fa ohatry ny malahelo azy izany aho ko! Mbola misy roa volana sy tapany eo manko ny stage-ko aty vao vita. Aleo aloha izahay hiarina teto amin'izay ka! Efa atoandro be ny andro. Andeha handeha amin'izay aloha ki Rova fa sao dia ho taraiky amin'ilay fotoana amin'ilay mpampiasa ahy. Dia tsy hihinan-kanina maraina akory izany ialahy dia handeha? Hum, aleo ki any an-dalana any aho misotro dite fa sao dia ho taraiky a! Manahirana mantsy raha vao hoe vao manomboka izao dia tara fotoana sahady ko. Eny ary e! Mahita ny soa lesy zoky a! Za koa andeha hanasa lamban'olona rehefa avy eo. Fa ndry ve aloha efa tena salama tsara e! Hein! Sao dia mantsy ka harary any indray ka hein! Manao reraka be any a! Efa tsy maninona intsony lesy a! Hay ve! Zay ary aloha fa lasa aho e! Rahariva indray a! Eny ary e! Mahaontsa ery mijery an'ilay zokiko mitotototo vao maraina noho ny fitadiavana. Misy tokoa ny manana dia misy ny mahantra a! Fa dia nahoana loatra re e? Tompo ô! Mba tantano sy ataovy mahita ny rariny iny zokiko iny any amin'izay alehany any. Mino sy manantena fa mbola hisava indray andro any ity rahona mainty manakona ny masoandrom-pifaliana ho anay ity. Humm! Aleo aloha aho handeha hanao raharaha kely mandra-pandehako hanasa lamban'olona izay ka! Tonga eto amin'ilay toerana aho ity. Ary tena avo sy ngeza anie izany trano izany e! Aa! Aleo rangahy aloha ampanenoana ity sonnerie eto ambavahady ity a! Aa! Zay! Dia miandry izany ialahy ry heriko. Andraso hoe ho tazamiko kely avy eto amin'ity raha ohatra ka misy olona mivoaka. Aa! Iny kosa fa ohatran'ny misy aa misy tovolahy tamy iny, ie, aleo hiala teto amin'izay. Ie ka ahoana ny angiahy zay? Manahoana tompoko ô? Tsy izany fa za le olona hiasa ato dia zao maraina izao le fotoana. Hay e, mandrosoa ry lahy e! Hay lahy le olona? Eny tompoko. Ah, endrasany lahy vetivety eo aho fa hiantso an'i dadanay sy neninay vetivety a! Eo fotsiny ialahy fa mbola tsy miditra aty aloha. Eny tompoko, eo ary ohatran'ny fomba any amin-dry zareo mihitsy izany ity manana toetra ohatran'ny tsy dia mahalala fomba ity a! Ny arahabako aza tena tsy novaliany akory. Hein! Zanak'ilay ramatoa koa izany iny raha azoko tsara a! Aiza e! Mandrosoa ny lahy lesy ato ambany ato a! Eny tompoko ô! Tena ohatran'ny mampatahotra be na ny hiditra amin'izany trano izany aza a! Sh! Tsy olana rangahy izany a! Alao miditra. Euh, salama tompoko ô! Salama e! Io ilay olona niresahako taminao iny Bruno a! Hay elano izy ka Eny tompoko. zao ary e! Vonona hiasa tsara? Eny tompoko, tena vonona mihitsy aho tompoko matoa tonga aty ko. Tsara izany. Ka ho teneniko an'lah daholo aloha ny asa rehetra tokony hataon'lah isan'andro dia avy eo tsika miresaka ny karama a. Eny tompoko. Aleo aloha za ry Bruno andeha hikarakara sakafontsika vetivety a. Avelako kely aloha nareo. Hay, eny ary e. Andao aty ary e. Eny tompoko, io. Ka zao avy ny asa ataon'lah isan'andro e. Vao miditra maraina aloha ilah dia mila manadio an'io tokotany manodidina ny trano io. Izay aloha no tsy maintsy ataon'lah isana isaky ny maraina izany e. Fa ny zavatra ataon'lah ankoatran'izay mety miovaova eo ihany arakaraka an'izay eo. Manaraka izany an, Mila mikarakara ireo zaridaina ireo elah, tondrahana sy ny sisa e! Azonao ve izany e? Eny tompoko, ie. Esorina ze ravina maina dia manaraka izany, misy dimy ireo ny fiara, dia manasa ze maloto amin'ireo elah. Tadidin'lah daholo ve izany e? Eny tompoko, ie. Toa ohatran'ny varimbariana fotsiny lako. Aa tsy tsy hoe variana aho tompoko fa mihaino tsara mihitsy an'le asa asainao ataoko aho ka! Mihaino tsara aho. Dia zao koa. Ee. Mamoa sy manidy an'io vavahady io lahy rehefa misy fiara mivoaka sy miditra eo. Aa. Dia ny farany an, mikarakara an'ireo fompiny ireo ialahy, mamahana azy dia manadio ny tranony rehefa maloto. Tadidin'lah daholo ve izany e? Eny tompoko, tadidiko daholo izay ka. Ie, izay aloha izany ny asa tsy maintsy hoe ataon'lah foana fa tsy haiko izay mety fanampiny ampanaovin'ny madamako na ny zanako an'lah eo e. Eny tompoko, voaray izay ka, voaray izay. Dia izao, Ie. eo amin'ny resaka ora fidirana sy ny firavana no tiako resahana manaraka e. Bruno a! Miakara amin'izay aloha fa vita ny sakafo e! Vetivety kely aloha ry Fara fa mbola mandamina kely ilay zavatra atao ato ah! Tonga dia ataovy ny anareo fa ho avy aho avy eo e! Eny ary e! Azafady ry seho, dia izao no hanohizako an'ilay resaka teo. Eny tompoko, ie. Amin'ny enina ora maraina ny fidirana dia amin'ny enina hariva ny firavana a! Azafady tompoko, sao dia mba afaka ahemotra kely ilay fidirana fa tena ohatran'ny tsy ho tratrako raha mba mety tompoko ô! Izany ve? Eny ary, ekeko izay fa amin'ny enina sy sasany izany lahy no miditra ny maraina dia ny firavana kosa aa tsy azo atao alohan'izay ka! Omena 8 alina isam-bolana lahy, mino aho fa tonony tsara izay. Mba afaka mba ampiana kely kosa ve izany tompoko fa tena ohatran'ny hoe Efa adiny 12 nge zany za no miasa isan'andro ato aminareo de miasa alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy koa e! Zao ary e! Fenoiko iray hetsy izany de raha ohatra kosa mbola misy zavatra ilaina an'lah mihoatra ny ora firavana de mbola mijanona kely lah a! Eny ary tompoko, ao fa tsy maninona izay ka! Ie, ataoko fa mazava tsara amin'lah daholo ngamba izay ary farany an! Ie. Iza moa izany no fiantsoana an'lah ty e? I Hery tompoko no fiantsoana ahy. Hay! Tonga dia lasa elah izany ry Hery, tonga dia tonga dia manomboka. Hay! Ny tokotany aloha izany no diovin'lah voalohany dia atondron'i madama Kala eo ihany izay tokony hatao lah avy eo e. Fa za io manko tsy ho eto fa andeha hiasa aho izao. Eny ary tompoko ô! Lasa ary aloha izany tonga dia hanomboka e! Misaotra betsaka a! Eny ary, mazotoa letsy e! Eny tompoko, io Hanomboka hiady irery amin'izay izany lahy ry Hery manomboka eto a! Humm! Atao ahoana lesy fa fomba-piainana daholo izany a! Mila miady izay vao mandresy e! An! Ary aleo atomboka amin'izay ity famafana tokotany ity fa tsy aiza moa izany ny kifafa? Elaela indray akia izany ry Sariaka a! Dia inona akia ny vaovao a? Ah, angaha akia dia hita fa dia izao ihany ah! Sahirana amin'ity stage ity koa ne e! Zany? Hum! Dia manahoana marina akia izy ao ah? Mandeha tsara? Mandeha milamindamina eo akia ko angaha hita hoe mandeha ah! Aa, andraso aloha akia vohaiko ity vavahady ity ah! Tena ohatry ny mihidy avy any anatiny mantsy fa aleo aloha, aleo aloha ampanenoiko mihitsy ny sonnerie. Ah! Tena misy olona izany fa aleo aloha vohaina haingana. Hay ve madomzely Hasina ihany e! Ao mandrosoa ary e! Fa heverinao fa ho iza indray e! Mandroso akia Sariaka a! Manahoana tompoko ô! Manahoana ianao? Ohatra e! Ary ohatran'ny olona tsy vaovao amiko intsony anie ity izany e! Ohatran'ny hoe efa hitako izany fa tsy tadidy a! Ary toa variana be hoa ianao mandinika ahy e! Sa fantatrao za? Aa! Ny asanao re ry atao tsara fa tsy lozana mandinika olona eo ah! Mbola betsaka ny zavatra tokony hataonao. Ary mandehana teo amin'izay ka! Eny ary tompoko ô! Eo lasa kely aho aloha e! Ndry kosa akia ry Hasina dia mba masiaka a! Jereo raha tsy nangasihasy ny saflo fotsiny izy lasa any. Ndry koky izany! Mpiasa tao aminay nge iny e! Dia manan-jo afaka ny hibaiko azy tsara aho. Aa, andao akia tsika hiditra any an-trano fa variana eto fotsiny a! Ndao ary e! Tena mbola mandinika ahy foana ilay tovolahy iny. Fa ahoana ary e? Jereo nefa mbola aty amiko foana ny masony e! Raha ny endriny aloha ohatry ny hoe olona efa hitako izany e! Fa taiza ary? Fa inona koa izao mbola mahavariana an-dry mijery an'ilay hery any izao e? Sa latsa-pitia amin'ilay mpiasanay koa izato namako? Ndry kosa akia! Aza be any ihany eo moa ka, tsy misy an'izany. Ao aloha mipetrapetra ahy e! Andraso aloha antsoiko ilay Hery hanatitra zavatra ho antsika eto. Hery a! Hery a! Io, ho avy aho tompoko ô! Ee, ahoana izay tompoko azafady? Ndana aloha angalao jus ao anaty frigo ao dia asivo vera anankiroa. Ah, eny ary tompoko, io. Tony izany dia tsy mba manan-tsaina afa-tsy ny haniraka foana. Zavatra ato akaiky kely ato ve rangahy dia Hum. Ny zavatra ampanaovina ao ivelany ao nefa tena mbola be dia be. Ohatray, toa ohatran'ny tsisy intsony koa aza ato ko. Aleo rangahy ho tenenina azy hoe tsy misy jus intsony ato ah. Azafady mademoiselle, tena tsy misy intsony aho izao ko. An? Ee. Mandreraka koa izany ka. Aleo akia amin'izao fa tsy maninona ry Hasina a. Aa kosa e! Aok'izao Tsy a. manahirana izany akia fa ndry ve izao indray vao mba tonga ato aminay dia tsy mba horosoana zavatra e! Izao re ry a! Ee. Ity misy vola dia ndany hividiano. Ataovy jus lehibe iray dia ataovy biscuit ny ambiny. Eny tompoko, io. Dia haingakaingana fa tsy lozana ela be any an! Eny ary mademoiselle. Aiza e? Ho aiza ialahy iny? Ah, nirahana handeha hividy zavatra ao ivelany ao vetivety aho. Hay e! Ity lesy mba itondrao sorany a! Dia mba atero eto amiko eto rehefa miverina ialahy, zay aloha vao mankany amin-jareo. Eny ary tompoko. Oay! Inona moa izany ny ataon'lah rehefa vita ny raharaha tokony nampanaovana an'lah teo? Hitaona an'iretsy fako iretsy dia hanadio an'le trano fitoerana gisa sy akoho itsy. Hay e! Ka sao lesy a! Mba mila sasain'lah kely aloha io moto-ako io fa hoentiko mivoaka io raha atoandro rehefa vita ny ataon'lah. Mila madio fotsiny izany io alohan'ny handehanako. Ao! Eny ary tompoko. Reto izany dia tsy mba mahalala afa-tsy ny azy ihany. Hum. Atao ahoana moa e? Ary alao handeha haingana fa sao dia lanin'ny kalaniny eo indray. Ny antony tena niantsoako an-dry an, dia misy fitsangatsanganana hoeritreretinay atao izay izany ato ho ato e! Izany? Ie, dia mba hilaza an-dry aho hoe hiaraka aminay raha ohatra ka afaka ndry. Humm, izy aloha mety amiko e! Nefa mety tsy hanahirana amin'i Dada sy Neninareo ve akia izany? Aa, tsy maninona izany akia! Hay? Efa noteneniko an'zareo nge izany e! Fa tsisy olana izany hozy izy zareo. Fa mety hoe vina akia ny mandeha? Mety hoe vita faran'ny volana izao akia. Izay aloha no tenenin'i Papa tamiko e. Ah, tsy maninona ka, mety akia izany ah. Fa oay tokoa akia. Ahoana Amin'ny indray? larobia izao akia ny anniversaire-ko ah. Dia mba miteny an-dry mialoha ihany aho koa sao dia manko ndry misy programa hafa eo dia sao dia tsy afaka. Oay, soa ihany akia ndry fa niteny mialoha fa mety misy programa mihitsy aa. Ka zay mihitsy no tenenako anazy mialoha. Dia aty an-trano ihany tsika no manao fety an! Reto ilay izy mademoiselle, ialana tsiny fa somary taraikiraiky kely aho fa nidy tatsy amin'ilay mpivarotra akaiky tatsy dia tsy maintsy nandeha lavidavitra kely aho. Hay! Za efa saika tezitra mihitsy. Apetraho eo ary dia ndana vonjeo ny asanao. Ah! Hay ve misy vahiny tsy nampoizina ato an-trano e! Iza izany no iza ry bavy a! An? Sariaka lesy io a! Mpiara-mianatra tamiko tao amin'ny lycée Saint Antoine Ambodivona izy tamintsika le mbola nipetraka tany Tana. Hay ve e! Faly mahafantatra an'i Sariaka ary za e! Dia tonga soa koa aty aminay. Dia za ndraiky iny Fetra, zokin'i Hasina. Ie, faly mahafantatra an'i Fetra koa za e. Ie. Fa manja kely kosa aloha ilay naman-dry ry bavy a. Aii, aza manao izay mahamenatra ry reto ka. Efa manatompony e io ry Fetra e. Efa an'le Hery io. Hery? Hery iza koa izany? Hery mpiasantsika e. An? Fampijerijery be foana ange zareo tamin'ny sariaka vao tonga teo iny e. Nareo kosa e! Tsy misy an'izany e! Hita hoa akia ry sarikako. Jereo le zanak'olona raha tsy menamena kely ry ny tarehiny. Sady zany koa ve ry Hasina dia mba hitombina a! Sariaka ve olona manja kely io dia ery ze mpiasantsika sy maloto kely ireny no mba iarahako raha tsy inona izy ko. Andray! Aza mba atao an'izany kosa moa reto ny olona fa mampalahelo izy a! Ka zavatra marina kosa ange akia ry Sariaka no teneniko e! Shii! Avelao any izany ka! Ary efa tonga teo marina ve aloha izany le bandy nirahana iny e? An? Ie, efa tonga izy ka! Ol ty raha Hery a! Hery a! Eto! Mandehana aty aloha elah dia ho eto aty le zavatra nasaiko nifidian'lah! Malaky lesy e! Ie! Ie, tena azafady ramose Fetra fa tena adinoko ny nanatitra azy taty aminao. Za koa moa maika hamita an'le asa nampanaovin'i dadanao fa sao dia mantsy ka tsy ho vita eo ka ho sahirana eo aho ko. Zao no teneniko an'lah a, tsy misy idirako ze aferan'lah sy Rabainina any. Oay! Ary toa tsy ampy koa nge lty reto e! Dimy no nasaiko nifidian'lah dia efatra reto, fa natao laiza ndray sa nifohan'lah? Tsy mifoka amin'ireny izany aho tompoko ô! Tena mety latsaka teny an-dalana ve sa ahoana? Ssy! Le ty lesy tena bandy mihanahana tsisy ilaivana azy mihitsy! Ary andana amizay lasa sao le moto fa sao dia taraiky eo ka! Tsy ho vita lalohan'ny andehanako eo ka ho tara eo aho! Eny tompoko, io! Dia mba kitakitana lesy rehefa mandeha fa tsy midorororo ohatran'io ah! Eny ramose, eny ramose! Tena mampalahelo ahy ery ilay tovolahy mipitrapitra kely ery. Zany tokoa le hoe misy ny manana dia manao tsinontsinona ny mahantra a! Ie, ka ahoana akia ry manja kely a? Andao tsika mba hiaraka handehandeha androany raha mety amin-dry androany atoandro? Tena miala tsiny tompoko fa tena tsy afaka amin'izany aho fa mbola somary be atao kely. Kôzy ve? Fa angaha tsy mba afaka ataon'i dada sy neninareo izany zavatra Ny izany ray e? aman-dreniny lesy mipetraka any an-tanà fa manao stage fotsiny ny andehanany aty Antsirabe a! Tonton sy tontine no ipetrahany aty. Sa tsy zany moa ki ry Sariaka? Ie, tena zany mihitsy ka. Sady na afaka koa aza za tsy handeha hiaraka amin'ny olona jiolahimboto ohatran'izao ka. Eka, avelako eo aloha zany nareo roa vavy fa andeha hiakatra kely any ambony aho fa ohatry ny haka aina kely fa reraka be koa aho zany ko. Zay e! Fa ohatran'ny mbola tsy hitako mihitsy akia iny zokinareo iny e! Vao herinandro koa akia izay izy no tonga teto fa nianatra tany France tany foana izy a! Hay ve? Ie. Hitako moa tsy tazako mihitsy ko. Eny akia ko. Andao entintsika sy ndry any amin'ny terrasse any aloha ireto zavatra ireto dia any tsika mipetrapetraka fa mafana be koa ato an-trano ato. Any mba mangatsiatsiaka. Tsy maninona ka, ndao ary e! Tena kotsan'ny orana mihitsy aho ity. Ny andro efa miha-maizina ihany. Madame Fara koa tsy mba namela hody mihitsy raha tsy tapitra ny ora fiasana. Soa ihany aloha fa mba vitako daholo ny asa nampanaovina ahy e. Tsy maintsy miady lesy ialahy ry Hery a. Tsy maintsy miady raha te hivoaka ho mpandresy e. Hum, aleo aloha ity 400 ity rangahy hividianana mofo etsy ampita etsy mba ho entiko ho an'ny rova. Hum. Dia aleo asiana fihazakazahana kely amin'izay avy eo fa mampalahelo ahy irery ihany izay ny zandriko ko aa. Salama ô! Ah, ity mba anaovana mofo gasy efatra dia mba fonosina kely azafady e! Io, misaotra betsaka a! Ary aleo hihazakazaka amin'izay fa efa miha-maizina koa izany andro izany a! Soa ihany aloha fa efa akaikikaiky ihany e, kely sisa dia ho tonga. Zay, zay dia tonga ka. Ary aleo tonga dia hiditra. Aa. Oay! Hery atao kotsa be elah! Tena tratran'ny orana tany an-dalana akia ah! Fa maninona kosa lesy raha nialoka aloha? Jerena ity elah e! Tena mando hatrany ambony ka hatrany ambany. Dia raha marary amin'izao moa elah dia ataoko ahoana ka? Ndraso aloha hakako akanjo elah ka! Ka mampalahelo ahy nge ndry hoe ndry irery no ato an-trano e! Amin'ity andro efa alina ity dia izay no nahamaika be ahy teo ko! Dia tsy maintsy nandeha tamin'ny orana. Elah koa izany! Fa za nga heverin'lah fa zazakely ka! Na izany aza ko! Ao aloha soloy an'ireto ireny akanjo ireny ka! Ee. Aleo aloha aho hanao dite kely ho an'lah mba hampafampana an'lah fa jerena elah tena mangovitra be mihitsy e! Misaotra akia. Dia ity aloha misy mofo an-dry e! Tsy elah miasa indray ve no tokony hihinana an'ireny e? Aa ka! Tsy hinana fa efa nihinana ihany aho tany an-dalana tany fa tena noentiko ho an-dry mihitsy nge ireto e! Aa aleo ny ahy izay dite izay no sotroiko fa tsy maninona ka! Izany ve? Ee. Misaotra lesy zoky a! Ee kany. Aleo aloha za haka an'izay vetivety ary e! Io! Ee, mahaontsa ery mijery an'ilay zokiko. Rahoviana re izany Andriamanitra vao mba ho afaka amin'ity fahoriana ity izahay e? Dia ho lahatra tokoa ve ny fahantrana e? Nefa tsy misy olona hisafidy ny hahantra izany kosa e! Ty lesy hery ny dite sotroy amin'izay fa mangatsiaka elah a! Ee, misaotra akia zandry nikarakara a! Ka iza afa-tsy tsika sy elah tsony moa izany lesy no mba hifampikarakara ry zoky a! Tena marina akia izany a! Ary ndry izany aloha nanao ahoana e ha? Efa salama tsara? Ie, efa tsy maninona tsony lesy a! Za azany efa mahavita karama kely nanasa lamba an-dry madame Vololona a! Ah! Fa na dia izany aza, aza mbola manao reraka be aloha ndry a! Izay tokony ho vita ihany aloha atao. Nen'lah koa izany, efa hoe tsy maninona intsony hoa za? Eny e! Fa ndeha haka hafanana kely amin'izay aloha angamba akia etsy amorom-patana etsy fa tena ohatran'ny mangatsiaka mihitsy ako. Ataoko mbola mirehitra ny afo an-dakozia ao? Eny lesy a! Ny varintsika aza mbola ao ambony fatana ao ko. Dia mba jereo kely hoe lesy azafady sao dia efa ritra a! Dia mba sady arosoy kely lesy ilay kitay ao a! Eny ary ky ry zandry a! Tena taraiky aho androany maraina. Za koa tena somary raiki-tory maraina kely fa tena henjana be iny raharaha nasain-dry zareo nataoko omaly iny ko. Andraso ve aloha tazaniko eto amin'ity loaka kely amin'ny vavahady ity fa mety efa miandry ahy ao izay ry zareo a! Tena reo alohan'ny trano ireo tokoa ny elah sady tonga dia izy mivady mihitsy ireo. Hein! Aleo rangahy tonga dia vohaina vavahady fa tsy hampaneno sonnerie intsony a! Dia efa miomàna aloha ialahy ry Hery fa hein! Hiatrika izay zavatra mitranga ao. Hum! Manahoana nareo tompoko? Tena miala tsiny madama sy ramose fa. Mangilina a! Tonga dia aza miteny intsony. Anontany an'lah aloha, amin'ny firy izao? Tena tsy fantatro tompoko fa le famataranandro kely mba fampiasako taty koa simba ny orana omaly de tsy nandeha intsony le izy. Eny e, tena miala tsiny indrindra re tompoko fa aiky hoe tena tara mihitsy aho zao ko. Ao fa. Ok izay. Oh le ty ry Hery a! Sao de verin'lah fa zazakely ary aho no nampieson'lah eto? Tsy excuse lesy zany zavatra lazain'lah amiko zany a! Ka. Mangina aloha elah fa za aloha zao no miteny. Azon'lah zany? Eny tompoko. Tsy mody amin'ny enina andro any fa manonitra ny ora nahataraiky an'lah zao. Ny faharoa manaraka izany an, efa napetrako amin'ny madamako ao daholo ny raharaha tokony hataon'lah androany. Rehefa misy zavatra ampanaovin'ny zanako an'lah dia mila manaiky an'izany lah. Ary mila ataon'lah tsara izay satria izay no nangalana an'lah. Mazava amin'lah ve izany e? Eny ramose. Fahatelo farany an, mbola mila mahita an'lah eo aho amin'ny hariva vao mody elah. Azon'lah izany? Eny tompoko, io. Ny asa retraretra lty re ry misy fitsipika daholo fa tsy ze tian'lah atao no atao a! Bon! Ndana vao hivavahady fa andeha hiasa aloha. Eny tompoko, io, io. Orfara a! Ahoana izay e? Zay fa andeha hiasa aho. Tonga dia le nafarako anao ireny daholo ny asa asaina ataon'i lery a! An, eny ary e! Zay fa rahariva mihaona. An, ok. Tsisy bisous? Ao bisous ary. Mouah! Zay fa rahariva mihaona ary e! Eny ary e! Tena mampalahelo ahy ihany ity fiainako ity rehefa tena mandinika aho ka. Tena fiainana mahantra. Ataon'ny mpanankarena tsindry hazo lena. Ataony amin'izay tiany hanaovany azy. Tena nataoko ihany ny tsy hiferetana aina fa tena haa mitady tsy ho zakako mihitsy ka. Tena hanapa-kevitra aho fa tena hiala tato ngamba ka. Vitaiko ity herinandro ity dia hiala aho. Tena aleoko miverina amin'ny asako mitarika posy taloha ihany ka. Tena aleo rangahy izay ny atao fa tena tsy vita intsony ity hira-bototra ity a. Fa inona no mbola mampitongizina anao eo ry Hery a? Madama. Inona no mbola tsy anombohanao asa foana hatramin'izao? Betsaka anie ny zavatra ampanaovina anao ao e! Zao a! Eny tompoko. Misy vary amin'ny gony maromaro ao anatin'io camion io. Izay aloha no taominao mankao amin'ny efitra avaratra fasiana vokatra ao. Vita izay dia manasa io fiara kely io ianao. Mino aho fa vitanao alohan'ny sakafo atoandro izay rehetrarehetra izay e! Tena mety tsy ho tratrako vetivety nge izany madama e! Aa! Tsy maintsy vitanao izany e! Izany no atao hoe miasa rangahy ty a! Eny ary madama a! Ary tonga dia atombohy amin'izay ary. Neny ô! Ahoana ry Fetra? Zany aho fa mba misy zavatra kely tena tiako ho resahana amin'i Neny izay e! Fa inona izany e? Ka tsy izany ry Neny fa mba mila vola kely za. Ohatry ny misy événement karakaraina kely miaraka amin'ny namako izay dia mila vola zay mba hampiasana. Zay indray Fetra tsy le mangataka vola lava a! Fa ohatrinona anefa izany e? 200 fotsiny ry Neny a! Ahoana tsara a! Zay hoa! Ô ry Fetra a! Fa atao inona daholo izany vola be izany e? Eo moa ry Neny mba omeo a! Tena mba ilaina anie izay e! Aa e! Tsy hanome anao an'izany vola be izany aho. Raha tsy hoe angaha hoe fantatro ny tena antony? Sady aa ka! Mbola misy lalana izao ny vola. Io misy 50 alina dia iny aloha ny azoko omena anao e! Neny kosa e! Mba ampio kely moa ity fa ity ve dia ho Aa ampy tsy e! manana aho a! Ny rainao aza teo tsy nanome na ohatrinona na ohatrinona. Ka asa ange mba nahatonga anah mba hoe mba aty amin'i Neny za maka e! Sady Neny ange akaiky ny foko e! Tsy manana ho ahy za ry Fetra a! Ampy iny! I Hasina aza efa tsy mahazo izany fa ianao engarana. Ss nareo akoho zany e! De ahoana zany ny fika? Za nefa ty efa nampanantena ny bandy akama sy ny sipa akama fa za niatoka ny fitsangatsanganana nataonay rahampitso. Tena ho afa-baraka amin zareo aho marina. Reto ve tsy essence fotsiny de efa lany le. De inona zany ny fika? Tena valaka aho zany. Tena mafy loha iny asa nampanaovin-dry zareo androany iny e! Aiza ve rangahy ka ny efitranon'izy rehetra nasainy nisasako daholo nandritra ny tapak'andro hariva iny? Tena tsy hiova amin'ny hevitro intsony aho rangahy fa tena vitaiko rangahy ity herinandro ity dia alaiko izay vola kely tokony ho sahaza an'izay dia tena hiala aho! Hum. Aleo aloha mbola tsy lazaina an'i Rova izany e! Hein, sady tonga ato an-trano ihany aho ity. Aleo tonga dia miditra. Oay! Rova! Fa maninona ndry izany e? Hein? Tena tsy haiko lesy ry Hery izay nahazo ahy tampoka teo a! Hein? Ohatran'ny tonga dia fanina be izany aho dia misy zavatra manesika be ato am-bavafoko ato. Tena tokony hanatona dokotera tsika fa tena tsy salama ndry, fa angaha ndry mbola nanao reraka be ihany nefa efa noteneniko e! Nanasa lamba izay fotsiny no nataoko tamin'ny maraina ka. Za ange le efa nolazaiko an-dry hoe aza mbola manao reraka be hoa fa tsy mety amin'ny fahasalaman-dry nge hoa zany e! Fa aiza anefa lesy izay vola hoentintsika any amin'ny dokotera eo a! Zao a! Andeha ho any amin'le olona mpampiasa ahy aloha de haka vola any. Aleo antsoiko vetivety mihitsy aloha rindra zanak'i dadabe za hiandry an-dry eto ka! Soa manino maninona re reto ndry ko! Zay fa lasa vetivety ah! Eny ary e! Ohatran'ny misy mampaneno sonnerie anie izany ry dada e! Eny oa. Sady tsy mahalala fomba mihitsy fa efa impiry ampanenoiny foana ilay izy. Ndana jereo mihitsy aloha ry Hasina. Ndana jereo any aloha, mandreraka koa izany olona izany ka. Olona tsy mahalala fomba mihitsy ny andro efa miha-alina izao no mandondona ao. Ndraso jereko mihitsy ary. Oadray! Ary toa hery? Eny tompoko. Fa haninona aty amin'ity andro efa alina be ity ianao e? Tsy izany fa saika mba hitady kely an'i dadanareo aho fa narary tampoka tao ilay zandriko dia saika mba hila vola kely aminy aho raha mba mety mba ho entiko hitsaboana azy any amin'ny hopitaly re a! Iza moa no nahalala raha tena izay tokoa ny ilavanao vola? Tena mba vonjena anie izy ity ry mademoiselle e! Mba afaka mba miresaka aminy ve aho fa tena tena ialana tsiny indrindra re tompoko ô! Hay! Ndao ary aloha za mandrosoa ianao ko! Dia mbola sahan'ity vehivavy ity ihany rangahy mbola mandrabiraby ahy nefa efa zao no mahazo ako. Endrasanao eo vetivety aho fa hiantso an'i dada vetivety. Eny ary mademoiselle a! Mety hanome ahy ihany ary ve izy sa ahoana e? Tena ampio aho Andriamanitra ô! Ianao no mahalala ny fahoriana sy ny adin-tsaina mahazo ahy. Hery fantamo ramose ka. Fa ahoana ny an'lah zay e? Hiditra hiasa sahady nga sa ahoana? Misy asa azon'lah atao manko raha amin'izao alina izao aza a! Aa, tena mba miangatra ianao ramose Bruno marina a! Tsy izany re tompoko fa tena mba saika mba hila vonjy kely aminao aho fa marary tampoka le anabaviko dia mba mila vola kely mba hitondrako azy any amin'ny hopitaly aho fa efa tena me sarotra le aretiny ao. Ol ty ry Hery a! Vao herinandro ange lah zay no niasa tato amiko dia vola ahoana sahady e? Tena mba vonjy aina re tompoko ô! Tena mba lelafina re ny faladianareo e! Efa marary mafy nge hoa izy ao e! Aiza moa letsy no ahalalako na tena misy an'izany tokoa na elah no te hisoloky ahy fotsiny eo a! Iza moa no mahalala raha haka ny volako fotsiny lah dia avy eo hitsoaka? Za anie letsy efa bandy taloha lah ary efa niara-niasa tamin'ny olona maro e! Haiko tsara mihitsy zany! Tena tsy manao an'izany aho re tompoko ô! Tsy misangisangy amin'ny zavatra ohatr'izany koa aho. Ao moa mba vonjeo re tompoko, mba vonjeo ramose marina a! Bon, fa ohatrinona vola ilain'lah? Raha mba mety re tompoko dia mba ray hetsy mena. Jere moa izany ko! Mbola vola be ihany koa no ilain'lah ka! Zao e, omeko an'lah zay dia. Eny tompoko, misaotra betsaka. Dia tsy mandray intsony lah amin'ny faran'ny volana zany ko! Eny e, tsy maninona tompoko fa nareo aza no isaorana mamonjy ko. Eny e, fa aza mbola maika aloha elah fa mbola misy fanarahana aloha zay vao mivoaka ny vola a. Hay, tsy maninona re tompoko fa ataoko izany fa inona anefa le fifanarahana e? Zao ary, mila manao taratasy mazava tsara tsika, izany hoe misy ny kara-panondron'lah. Eny ary tompoko. Ny kara-panondron'ny lahy mijanona aty amiko ary ho ataontsika ilay taratasy a! Ka ahoana? Vonona lahy? Ie vonona aho tompoko fa za io zao dia zao mihitsy no andeha hitondra an'le zandriko any amin'ny hopitaly, ny andro nefa ity efa miha-alina ka Ahoana re raha mba voasava mpitandro ny filaminana eny an-dalana eny aho amin'le kara-panondro ho ajaniko aty aminao e? Ka tsy haiko e! Ny problème an'lah zany fa tsy anah. Za aza efa mba vonona ny hamonjy an'lah fa raha vonona lah hanatanteraka an'izay dia ndao mandroso any an-trano a! Dia atao ny fanarahantsika. Raha toa kosa ka tsy vonona lah dia afaka adidy amin'ny fatana aho fa nandroso kitay tsy nirehitra ka ahoana? Hihemotra sa handroso? Efa tsy manan-tsafidy intsony aho ity. Tsy maintsy manaiky izany e. Eny ary re tompoko ô, andao ary e. Andao fa za koa somary maika io. Hay, tsara izany. Ndao mandrosoa ary e. Telo andro sahady izay no nidiran'ny rovan'ny hopitaly, nefa toa mbola tsy hita ihany izay fiovany. Ny vidina fanafody nefa lafo dia lafo foana. Ilay vola mba nomen'ingahy Bruno efa lany sahady. Ny fananana kely tao an-trano. Efa namidy daholo. Tena tsy maintsy namidy ny sasany satria tsy maharaka intsony ny vola e! Nefa atao ahoana e? Tsy mampaninona izany satria ny aina no ambony indrindra e! Manahoana ianao ry tovolahy? Manahoana tompoko? Oay fa tsy ianao ve ilay naman'i Hasina zanaky ny mpampiasa ahy? Ie, za indrindra. Gaga be za nahita anao aty dia nanantonako. Fa maninona aty kay ianao raha tsy madiso? Eh, marary ato amin'ny hopitaly ato ny zandriko e. Oh, zany ve? Eh. Fa ao amin'ny porte firy no misy azy? Ao amin'ny porte huit tompoko. Fa hono hoa, ianao angaha dokotera miasa ato? Humm, manao stage za ny ato ka. Hay! Fa sao tokoa hoa, Eh? talohan'ilay nifankahitantsika tany amin'ny Hasina iny hoa dia ohatran'ny hoe efa nisy fotoana izany aho nahitako anao fa tsy tadidiko hoe taiza ilay izy. Ka za koa aza anie mba nahatsikaritra an'izay hoe eny e, fa mbola nieritreritra foana aho hoe taiza ary no nahitako anao. Izay ange no nahatonga anà nandinika be anao tamin'iny fotoana iny e. Hay moa tsaroako ihany rehefa tonga tany an-trano aho. Ianao le tovovavy noentiko tamin'ny posy indray mandeha iny, le nanome ahy 20 alina a! Eny tokoa, marina izany. Izay vao tena tsaroako tsara. Ie, fa za io aza ange hoa efa telo andro no tato e! An? Nefa zao vao mahita anao ko! Ka betsaka izay ny manao stage ato dia mifandimbindimby eo re e! Dia za androany indray vao niakatra. Fa hono hoa? Ee? Fa angaha tsy mba misy ohatra hoe havana mba mifanolosolo aminao aty ka? Ee! Mba miangatra ianao dokotera. Neny aza ange na tamin'ny mbola teo izy dia tsy mba niraharahian'ny fianakaviana intsony e! Izany ve? Fa maninona? Eh, mahantra e! Ny reninay narary izay aza ange tsy mba nisy niraharaha sy mba nanampy anay mihitsy e! Mafy ange izany dokotera e! Za aza anie na ny vola hitsaboana aza efa tsy maharaka intsony ato e! Za aty mbola ananan'i dadan'i Hasina 100. Tena efa lany sahady izay vola izay. Ny entana kely tao an-trano aza efa lafo daholo ny sasany satria tsy maharaka intsony ilay vola e! Raha izao aza angamba dokotera no mitohy a! Tena hody angamba izay dia any an-trano no hanohy ny fitsaboana fa tena tsy vitanay intsony marina e! Aa ry Hery a! Tsy mety izany. Aleo izy hijanona ao. Ny aina ange tsy kilalao e! Ka tena tsy ho vita dokotera a! Humm aleo fa ezaky ny hanampy anao aho izany a! Eh! Dia tsy hitako intsony izay hamaliana ny asa soa ataonao ahy efa hatramin'izay dokotera a! Tena misaotra indrindra. Andriamanitra anie hanonitra arivo heny ny soa nataonao tamiko e! Humm, tsy maninona re izany fa izay tokony ho vitako ihany ny ataoko e! Rova, efa manahoana izay ny fahasalaman-dry? Tena reraka be aho ry zoky a! Tena kely izany aiko izany. Aa, aoka efa tsy maintsy sitrana ndry a! Raha mbola eto koa za zokin-dry a, dia tsy maintsy manampy an-dry foana, any? Eny e! Nefa tadidio ry zoky a, ny aina an'Andriamanitra. Izy no nanome dia izy koa maka. Aza miteny an'izany ndry e! Ary tsika olombelona dia tsy natao handahatra fa natao halahatra lesy a! Fa maninona koa ary ndry no miteny an'izany e! An? Zay fotsiny lesy a! Aleo aho mba hiankina kely eto aminao eto zoky a! Ao ary e! Io lesy a! Esory io collier amin'ny tendako io dia anaovy. Rova a! Andry nge ity fa tsy anah e! Eny hoa, fa esory dia anaovy e! Eny indray ary e! Zao ry Hery a! Raha sendra ahy tsy intsony dia aza malahelo elah. Rova a! Aza miteny an'izany hoa ndry fa tsy maintsy sitrana hoa ndry, inona koa ary izany e! Eny e! Sempotra be aho. Rova a! Fa maninona ndry e? A! Aleo mihitsy aho aloha andeha hiantso dokotera malaky ka! Tena aleo aho hiantso dokotera. Aa! Aza mandeha intsony ianao. Efa fotoana fohy sisa no ahitanao anà. Aza miteniteny foana ry Rova a! Hery a! Aza mandeha intsony hoa. Rova a! Rova a! Fa maninona ndry e? Rova a! Rova hoa! Dokotera a! Dokotera! Rova a! Mbola maheno ahy ve ndry e? Rova hoa! Rova! Fa misy inona ato e? Io izy ry dokotera mba jereo kely a! Ah, Sempotra azafady be izy hoe. teo. Aa. Fa maninona izy dokotera a? Toa misento fotsiny ianao a! Fa maninona izy? Hery a. A? Mahereza fa izao angamba ny lahatra. A? Tsy namantsika intsony izy. Andray dokotera. Tsia a! Tsy mino an'izany aho e! A? Rova? Aa, tsy maty izy e! Rova, miverena akia, miverena akia Rova fa mangina rery zoky a! Rova, tsy maheno ahy intsony ve ndry? A? Rova, tena mafy, tena mafy, miangatra ianao ry fiainana! Semban-drahona foana ny fiainako. Neny ve ki efa tsy ety intsony fa efa lasa dia izao koa ndry dia handao ahy. Lozan-dry sahady koa. Hery a! Aok'izay Hery a! Aok'izay a! Aok'izay fa izao no lahatr'Andriamanitra e! Tena mafy tokoa izao. Aok'izay hoa fa tsy tantiko ny mahita anao mitomany eto ka. Mafy amiko izao dokotera. Tsy te hiaina intsony aho, tena tsy te hiaina intsony aho, inona intsony ny amiko e? Za irery sisa. Neny efa lasa, Dada tsy hita. Dia iny koa Rova efa lasa. Rova, Neny e! Tsy zakako izao fahoriana izao e! Tena alaivo hanaraka anareo any aho. Fa dia inona loatra re? An? Inona loatra ity mahazo ahy ity e? Toa tsy mino ny saiko ry zandry malalako a! Iza intsony mba hifanampy amiko mba hisangisangy amiko sy ny sisa Tsy ho hitako intsony ndry le mpankahery ahy isan'andro isan'andro. Ah, aok'izay moa ry zokin'ny Rova a! Rova a! Ato am-poko mandrakizay kendry a! Mandri-piadanana izany zandriko izany. Etsy ho akipiko ny masondry fa aza ahiratra eo foana. Veloma mandrakizay kia. Mahereza ry se a. Tombon-dalana ny azy fa mbola samy ho any daholo tsika e. Misaotra dokotera amin'ny teny fampaherezana. Misaotra koa ny amin'ny fanampianao ahy foana. Aleo handaman'ireto entakelinay ireto dia hikarakara ny hitondrana azy. Veloma kely Rova, veloma le zandriko tsy foko nefa nandao ahy sahady. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Lay fiainako mahantra. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Salohy, Miray, Iainasoa, Miaritiana, niaraka tamin'i Tsiry, Tovo ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.